Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 9 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 10 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy azy ny vinavinan'ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny tolakandro, ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, fa hidina miandalana izany manomboka ny atoandro. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra, hahatratra 2,3 metatra ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena. Hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ny alina sy ny amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, fa hihodina miandalana izany manomboka ny atoandro. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hisy tandrifindrahona mitsitokotoko ny manakaiky an'i Melaky. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, anorana tandrifin-drahona manakaiky an'i Nosy Be. Ho avy atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hiodina avy avaratra izany ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.